Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy fahadimin'ny volana jiona 2023, amin'ny ora maraina hatramin'ny talata fahenina ny volana jiona 2023, amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alondrano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona sy tsokotoko ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ary hatrany 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina hahery indraindray avy ny onja manodidina ny 2 ka hatramin'ny 2,6 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Manoro anorana mahalana ny andro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,2 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro anorana tandrifin-drahona vitsy manodidina an'i Manakara, ho maina kosa amin'ny ankapobeny any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,3 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana Tanjona Vohimena hatrany amin'ny Tanjona Ankaboa hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja na An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny Tanjona Vilanandro hibaliaka ny masoandro, Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrano azo tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 42 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na adindim-panonja ny ranomasina hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Miovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja an-dranomasina avon'ny onja 4,3 ka hatramin'ny 1 metatra.